Manteau plus tiamiantsika malagasy Ankafizo ny Manteau Plus miaraka amin'ny Logité. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. Injato ariary na valonjato ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifitsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Faly miarabantsika indray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity takarivany ala talata faha 1 ny volana jolay taona 2024 ity manasanao mpanajany izay anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny Logité any Drumine. Omenantsika indray zany anomboana ny fiarahana ny antotanisa amin'ny fivoarany valinaretina Covid-19 ho an'ny androany. Antotanisa vokatra ny fitiliana omaly sy ny zava-nisy omaly izy ity ny ampitelo ny isandro namony ainy vokatry ny coronavirus androany ary tonga 520 zany hatreto ireo olona maty ny coronavirus teto amin'ny Madagasikara hatramin'izao mitombo hatrany koa ireo marary mampiseho fahasarotana ka lasa 770 izy ireo. Mitaditra amintsika ny antsipriana izay antotanisa farany izay ity fanadidina iarahana amin'ny Sonia Andrenirina sy misy raha safinjatovy ity. Tato anatin'ny 2 andro dia nahatratra 4 ireo marary ny ndaosin'ny fahafatesana vokatry ny coronavirus teto Madagasikara. Miisa 3 ireo nodimandro an'ny androany manokany. Ny iray notsaboina teny amin'ny hôpitaly Anosy Avaratra ary ny roa kosa Tetsy Felatànana. Ny ampy fito ihany koa ny isan'ireo marary mampiseho fahasarotana ka tafiakatra 770 izy ireo ankehitriny. Mitombo andro manalina koa andanin'izay ireo tranga vaovao. Nahatratra 570 sy 300 ireo olona vaovao vao marina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus androany tamin'ireo 5 sy 700 natao fitiliana. Mbola ny faritra Analamanga no nahitana tranga be indrindra araka izao fanazavana entiny profesora izao. 570 tamin'ireo 570 dia teto Analamanga avokoa, Atsimondrano, Avaradrano, Tanarivo Renivohitra ary tany amin'ny distrika Ambohidratrimo. Ny manaraka anankidimy Itasy tao Arivony Mamo zany marimarina kokoa. Mahajanga faritra Boeny anankiray, nisy tsy fantatra hoe faritra Vieza ny anankiray, Automatsiatra ny anankifito, mitsinjara ho anankenina fitao fianaratsoa ary ray tany Alalangina, Toliara faritra Tsimondrefana 320, Tomasina anankiray faritra Tsinanana ary faritra Nalanjoro fitao Vavantenina ny anankiray. Izay ny fitsinjaran'ireo tranga vaovao 570 indray tamin'ity nizaraina tamintsika tamin'ity andro talata faha 20 ny volana Jolay ity. Miisa 770 sy 300 zany ireo olona voan'ny coronavirus ka mbola manaraka fitsaboana hatreto. 770 kosa ireo marary sitrana ho an'ny androany. Ary zany antotanisa izay nivoaka hatramin'ny androany dia tafiakatra 770 ny isan'ny olona voan'ny coronavirus hatramin'ny sy valanaretina teto Madagasikara. Vaovao manaraka efa miparitaka amin'ny faritra Boeny amin'izao fotoana ny coronavirus. Efa miisa 70 ireo olona voamarina fa mitondra ny tsimikaretina raraka ny tati-baovao any amin'ny CRCO any Mahajanga. Nandray fepetra manoloana izany tompona andraikitra na toerana ka nanomboka androany dia napakevitra niditra ao anatin'ny fihiboana amin'ny ampahany ny faritra Boeny. Mifarana amin'ny ray ora tolakandro avokoa ny asa aman-draharaha rehetra any an-toerana. Mikatona ihany koa ny toeram-pivavahana rehetra ary amafisina ny fepetra efa napetraka hatramin'izay. Mitatitra antsika ny vaovao Yanara Barsosi Doda Rajaronjato teo amin'ny angom-baovao ny Eriko Sambatra. Isan'ny faritra Voatsely izay no nahitana olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus ny faritra Boeny. Tato anatin'ny fotoana fohy anefa dia niazakazaka ny fitombon'izany. Raha nitatitra navoaka ny CRCO Covid-19 Boeny androany dia ny ampy 530 ireo olona vaovao marina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus any an-toerana ka efa tafiakatra 70 izany ankehitriny.
Miisa 370 izany ireo manaraka fitsaboana no ity arety mandozy ity any Mahajanga ka marary iray no mampiseho fahasarotana na ilay antsoina hoe forme grave. Efa misy olona maty iray ihany koa. Nanapa-kevitra araka izany ny tompon'andraikitra any amin'ny faritry-Boeny fa hiditra amin'ny fihibohana amin'ny ampahany ho fiarovana ny fiparitahan'ny valana aretina be loatra ny antoerana. Ahena ny fivezivezena na fampikakisoana ary indrindra ferana ny fiparian'ilay tsimikaretina dia nisy an'ireto fepetra fanamafisana an'ilay fepetra efa noraisitsika tamin'ny farany teo tamin'ny zoma maromarina kokoa ho antsika eto Mahajanga. Ao anisan'izany dia manomboka izao dia ny farana amin'ny ray ora daholo ny fivarotana ny hetsika rehetra eto Mahajanga amin'ny ray ora zany. Eo zany na ilay atao hoe service non essentiel ara tsara mazava tsara dia amin'ny ray zany mahazo misokatra daholo zany fa amin'ny ray ora dia tokony ikatona daholo mihidy daholo rehefa hetsika rehetra mety hiteraka an'izay fivezivezena izay. Ankoatran'izay dia notapana manokana ihany koa fa tsy maintsy ahato matsirazana mivantana zany hoe mikatona ny toeram-pivavahana rehetra na ny kristianina io na ny any amin'ny musulman, zany hoe mikatona daholo zany manomboka androany mandrim-pisiny fandaminana vaovao. Noho ny fiparitahan'ny valana aretina Covid-19 izay indrindra dia tonga nanatitra fitaovana entina hitsaboana ireo olona marary ny minisitry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiantifika izay iraky ny fitondrana FOIB. Fitaovana maro samihafa ho an'ireo mpisehatra voalohany eny anivon'ny fahasalamana izany. Mitombo isan'andro ny tahan'olona tratran'ilay coronavirus dia tsy mandry andro tsy mandry alina ny fitondram-panjakana fa mitaitaina sy mitady hatrany ny fomba iarovana ny vahoaka malagasy rehetra tsy akalavaka na mifaritraiza na mifaritraiza dia izay no antondianay aty hijery sy hanome tanana ny mpiandraikitra sy ny tompon'andraikitra rehetra eto Mahajanga amin'izany fametrahana paikady ho fiarovana ny vahoaka malagasy izany ary mitondra ihany koa fanampiana maromaro misy fanafody misy CVO misy rodofotsy misy kidoro izay hitantsika fa mitombo ilay aretina tsy maintsy mitombo arak'izany koa ny trano sy ny efitrano tokony andraisana azy dia nampitombo an'izay kidoro sy ny farafara na fandriana hoentina andraisana an'ireo marary ireo sy ny fanafody ho ampiasaina amin'izany. Marina fa ny fanatanterahana ny fanompoam-be 7 andro lasa tany Mahajanga izay no heverina fa nampirongatra be ity valana aretina Covid-19 ity any Mahajanga. Maro be ireo olona ivelan'ny faritra no tonga tany ary tsy manaja ny fepetra ny akamarony. Eny anivon'ireo hopitaly sy toerana voatokana nahazo fankatoavana avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hatrany sy ny fitondrana no tokony hanaovana ny fitiliana ho ny tale iray eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana androany. Nanamafy ihany koa ity tale ity fa ny fanatonana CSP2 avy hatrany na ny hopitaly raha sanatria misorotra aretina no tokony atao voalohany ahafahana misoroka ny fahasarotan'ny fitsaboana raha sanatria ka coronavirus izany ho hatrany izy. So ny andrindrina sy misy razafinjatovo no mitaritra ao antsika ny vaovao. Olona roa avy nanao fitiliana tamin'ny alalan'ny TDR teny anivona ivotoerana izay tsy nahazo fankatoavana avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no fantatra fa voan'ny coronavirus rehefa nohamarinina tamin'ny alalan'ny test PCR raha ny fanazavan'ny Italie Général misahana ny famatsiana fitaovam-pitsaboana eo anivon'ny ministera androany. Efa tonga teo aminay ilay olana teo anivon'ny ministera teo amin'ny laboratoire teny Androibe nisy olona anankiroa izay natao PCR positif. Fa tonga avany izy nanao an'ilay test tany amin'ny sisiny dia ozy izy rehefa marina ozy izy ty test ty négatif any anareo positif dia nefa ny référence hatreto ny PCR ny antsika nanaovana ny diagnostika dia mba hisoroana an'izay zany dia tenena mihitsy tsika mpijery rehetrarehetra hoe aza makany fa very volany fotsiny ianao aloha tonga dia manatona ny centre fanaovana an'ilay PCR.
manoloana izay zava-misy ankehitriny izay dia nilaza ny tenany fa tsy tokony atao fitadiavam-bola tahaka izany ity valanaretina amoizana aina maro amin'izao ity. Tsy maintsy mandalo fankatoavana sy alalana manokana avy amin'ny ministera avokoa izy ireo fitiliana ny coronavirus izay ampiasaina eto Madagasikara. Notsindriny fa na ireo testa tamin'ny alalan'ny Hygiene Expert naparitaka any amin'ny faritra izay natolotry ny vondrona iraisam-pirenena momba ny fahasalamana na ny OMS aza dia mbola nandalo izay fankatoavana na validation avy amin'ny ministera izay vao nampiasainy. Tokony hoe nandalo validation satria zao Hygiene Expert io zao marina fa ny firenena mikambana ny Nations Unies napiditra an'io teto fa taloha nampidirana anazy dia nanaraka an'ilay procédure mihitsy zareo hoe nalefa teny amin'ny Institut Pasteur aloha les tests dia namoaka amin'izay ny performance an'ilay test zany hoe ny ao moa zany ilazana an'izany ny kalitao an'ilay test iny zany ny Hygiene Expert iny ny Institut Pasteur dia nivalidena teo anivy ministera zay vao naparitaka tany amin'ny faritra fa tsy hoe mahita test tany ianao dia tonga dia hoentinao makany hoe tio no solution araka naveriko teo tsy hoe contre mihitsy ny ministera ao anatin'ilay izy fa tokony testena aloha izy tokony validena hoe mety ve le test vao sa tsy mety vao aparitaka any amin'olona ohatran'io fa manjary ananana olana. Mba hananana antoka ny kalitaon'ny fitiliana izay atao noho izany dia nambarany ity tompona ndraikitra ity fa eny anivon'ireo hôpitaly sy toerana voatokana nahazo fankatoavana avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny fitondrana ihany no tokony anaovana ny fitiliana. Nanamafy ihany koa ny tenany fa ny fanatonana CSP2 avy hatrany raha sanatria misy sorotra aretina no tokony atao voalohany ahafahana misoroka ny fahasarotan'ny fitsaboana raha sanatria ka coronavirus. Fataoriany fonjabe na mbala tavoangy any Thomas dia tonga ny fonjana tamora ihany koa ny coronavirus amin'izao fotoana olona 13 ny fantatra fa voa izay ahitana voafonja 12 sy ny libe fonja. Misy ihany koa nefa ireo efa sitrana raha ao anatin'ity fanadidina ity ny mahakasika izany eo amindrindratsara ny kasambola manana. Tratry ny coronavirus ny lehibe ny fonjana tamora raha araka ny tato-baovao ny tale jeneraly ny fandrarana ny fonja omaly. Nanamafy izany rahateo izy raha tafaresaka taminay tamin'ny Antsotarby io atoandro io. Ny alady lasa teo izy nanantona ny toeram-pitsaboana teny Ivato rehefa natsiaro hafahafa ary nitazony ireo tompon'andraikitra teny amin'ny CTC Ivato avy hatrany. Pozitifa ny fitiliana natao azy taorian'izay ary efa andalam-pitsaboana izao. Nambarany fa efa mihatsara ny fahasalamany. Ankoatra azy dia voafonja ao an-Tamora misy 12 no voatilo mitondra ny tsimikaretina coronavirus hatramin'izao. Misy efa sitrana izy ireo. Iray kosa ny tsy maintsy nalefa eny amin'ny hôpitaly noho ny fananany toe-tena marefo noho ny aretina mitaiza azy. Maro tamin'ireo voafonja no natao fitiliana ary ampiandrasana ny valiny izany hatreto. Tsy misy marary kosa hatreto ireo mpiandry fonja eny an-Tamora mandidina 100. Ny marimarina kokoa dia tsy natao fitiliana izy ireo. Aina noho izany ny paritahan'ny valinaretina Covid-19 eny amin'ny fonjana Tamora izay ahitana voafonja mahery 703. Fepetra ndraisin'ny tompon'andraikitra ny fanokana monina an'ireo voafonja voatilo mitondra ny tsimikaretina sy ny fitsaboana azy ireo. Mitoetrany ny fiarahantsika tompoko hatramin'ny atomboan'ny amena ara-pahasalamana ka hatramin'ny androany dia faty 7 no efa nalevina tena amin'ny fahasambainy Anjanahary ka 7 tamin'ireo no fantatra fa maty ny coronavirus. Fandevenina vonjomaika amina toerana midadasika ka hofaina 9 ariary isan-taona izany. Mbola malalaka ny toerana raha mivolaza ny tompon'andraikitra iray anivon'ny BMH izay tafaresaka tamin'ny androany. Fanampanazavana. Faty 7 no efa nalevina eny amin'ny fasan'Anjanahary hatramin'ny atomboany amena ara-pahasalamana noho ny valinaretina Covid-19 teto amintsika. Izany hoe nanomboka ny 20 martsa no mankaty. 7 tamin'ireo dia maty ny coronavirus izay tsy maintsy nalevina faran'izay ainga natao anatin'ny fotoana fohy. Raha ohatra izy maty any an-trano dia ny fepetra raisiny commune urbaine Antananarivo ny fanjakana dia raha maty ny Covid-19 tsy maintsy alevina aingana dia aingana. Izany hoe tsy mihoatra ny ray andro sy tapany izany. Raha any amin'ny hôpitaly izy maty any izy dia efa karakarainy ny havana. Hoe maty ny Covid-19 io dia any dia efa karakarainy ny havana dia alevina. Izy le alevina izay mbola azo alaina hoentina ny fahasan-drazana. Azo fianakaviana alaina tsara ka azo alaina. Tsy mamindra iny, tsy mamindra tsony iny, tsy mitovy amin'ny choléra sy ny peste zay. Zay mahatonga hoe raha maty ny Covid-19 izy fepetra raisina nomena ny fianakaviana dia hoe alevina aingana dia aingana. Fa raha ohatra izy choléra sy peste
tonga dia réquisitionné tsy maintsy ny be maso maka ny rajana dia alevina any amin'ny Anjanahary. Zay mahasamy hafa azy. Fasana vonjomaika no andevenana azy ireo. Tsy maintsy manao fangatana amin'ny BMH Isotry izay sampany iray anivon'ny fiadidiana tanàna Antananarivo ireo tompo-manjo maniry ny andevina niavana ny Anjanahary. Ho fainy isan-taona izany. Afaka manatona ny BMH zareo manontany ny taratasy azy atao amin'ny andevenana azy eo Anjanahary mandray ny commune urbaine Antananarivo. Marihana fotsiny fa ny vola tokony alohan'ny olona amin'izay fotoana izay dia 9,000 ariary ny isa-taona ny ofan'ny fasany io zany. Mbola misy antoerana malalaka ka eo amin'ny Anjanahary hektara maromaro io mbola malalaka. Ataontsika eo amin'ny 2 hectares io mbola malalaka. Na any amin'ny alina izy tsy azo andevenana, tsy maintsy mampilaza aty amin'ny BMH aloha hoe andevina io satria na ny toerana tsy ho fantany hoe aiza ny tokony andevenana azy. No mariany ty tompona andraikitra iray nivon'ny BMH izay tafaresaka taminay ity fa tsy makarazana maty ny coronavirus any an-trano ny BMH. Efa misy ny fandaminana ataon'ny tompona andraikitry ny fahasalamana manoloana izany sy ho an'ireo olona namony entana amin'ny hopitaly noho ny coronavirus. Tsy voaja ny fepetra ara-pahasalamana eny an-tsena na dia manambara fa miezaka manajy izany azy ireo mpivarotra. Olona resaka ny tokantrano no voalaza fa afaka mandeha mivoaka mihitsy. Tsy arak'izay nefa no hitany any Arabarosy Idodarajarinjato izay nitety tsena maromaro teto Andrenivohitra androany. Mbola maro ihany nefa ireo hita mifamezivezy tsy manajy akory ny iray metatra manerana ny tsena. Tsy voahaja amin'ny ankapobeny ireo fepetra entina iarovana amin'ny fiparitahan'ny tsimikaretina coronavirus eny an-tsena. Mifanesika hatrany ny olona na dia milaza azy ireo mpivarotra fa efa tsy dia misy mpividy intsony ny entana. Nanambara ihany koa izy ireo fa efa miezaka ny manaraka ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra, manao arotava sy manaja ny elanelana rehefa mifanatrika amin'ny mpividy. Hita taratra nefa fa tsy mbola voafehy izany. Raha ny tsikaritra dia toa tsy mifanalavitra amin'ny andavanandro ihany ny olona mivezivezy eny an-tsena manomboka maraina hatramin'ny 12 atoandro. Mihitsy miezaka miala amin'ilay mpividy fa tsy voatery manantona tompoko. Fa ianao maka lelanelana ray metatra. I fepetra ara-pahasalamana zany hatreto aloha dia mbola amin'ny pôlisy ihany manara-maso ety an-tsena. Dia ny distance 1 metre apetraka ifoana. Dia ny fitondrana CVO avy any an-trano. Ataonay fusion mantsy izy fa zay tsy mahavidy amin'ny tavoahangy kely. Misy manara-maso aty tsy mamlaza fepetra hoe ray metatra ny elanela mifidy sy mivarotra. Manaraka an'izay satria arahana fepetra be mahitsy ilay izy. Tatsofa ohatrany mbetika izay manaja le zany tadidy dia misy ilay izy raha tsy tadidy dia tsy mpandeha dia ohatrany fiainana andavanandro ihany. Misy manara-maso malakalana izy vao mandalo ety. Nanambara fa matahotra ihany anefa ireo mpivarotra manoloana izany saingy tsy maintsy mitady satria io no antom-pivelomany. Tsy aivina fa nikatona avokoa ireo tsena isan-kerinandro eto Antananarivo renivohitra sy ato anatin'ny faritra Analamanga. Tokony ireo tsena kely mivarotra ireo sakafo sy zavatra ilaina andavanandro sisa no hivohatra amin'ny 12 atoandro saingy mbola hita ho misy mpivarotra zavatra hafa eny an-tsena. Raha ny Toamasina manokana amin'izao fotoana izao dia mbola ahitana mpivarotra hatrany eny amin'ny faritra natokana ho an'ny mpandeha tongotra. Voatery nandray fepetra nanala azy ireo araka izany ny pôlisy munisipaly ka nampiakapeo ireo mpivarotra. Izy ireo izay tany samy mivarotra manomboka amin'ny 4 sy sasany maraina hatramin'ny 7 maraina. Izay tsy manana plasy any anatiny varotana. Izay mahatonga anay varotra manomboka amin'ny 5 maraina amin'ny 4 sasany maraina. Zay ny amifidy dia efa miala eto e. Zay mamely tena manambady amanjanaka. Hono tsy mahazo mivarotra tonga dia tsy mahazo mivarotra tsotra izao. Fa ho an'ny anakanana sy ho an'izay vokatra vety ihany hony mahazo mivarotra amin'ny sisin-dalana io. Sakafo zany ny zanaka eo. Zay tsy maintsy mihinan-kanina
satria zay nona tsy ho foatiny corona zay ho foatiny anoanana zay io. Efa manenika ny Madagasikara ankehitriny ny valanaretina Covid-19 ka aoka samy hatsapatena ny tsirairay. Entanina ny tompon'andraikitra mba hijery akaiky ny fandaminana ireo mpivarotra eny anivontsena mba ho voahaja ny fepetra ara-pahasalamana. Entanina ihany koa ny olona mba hanaja ny fepetra fihibohana ka olona iray isan'ny tokantrano ihany no mivoaka miantsena. Fanamoaka fanambanana sy fampitam-baovao mikasika ny fahafahan'ny mpanjifa mandohatra ny faktura nivondreo masovoa akaiky azy ny Jirama androany. Nosolotan'izy ireo mazava tao anatin'izany fampitam-baovao izany fa efa napetraka avokoa ireo rindandamina rehetra ho fiarovana ny mpanjifa sy ny mpiasa eny anivon'ireny masovoa ireny amin'ny alalan'ireo fihetsika sakana hisorohana ny tsy partahan'ny coronavirus. Mitondra ny tsipom-baovao mikasika izany ho antsika Isonia Andrinerina sy Misa Razafinjatovo. Ankoatra ny fanefana ny faktura amin'ny alalan'ny finday dia manamafy ihany koa ny orinasa Jirama androany fa azo ny mpanjifa atao ny manefy izany mivantana eny anivon'ireo masoivoa akaiky azy. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny Jirama hatrany dia nandray fepetra entitra izy ireo hiarovana ireo mpiara-miasa aminy sy ny mpanjifa hatramin'ny isian'ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara. Isan'izany ny fanajana ny elanelana ray metatra, fanasana tanana matetika amin'ny savony na ny gel désinfectant, fanaovana arotava. Teo ihany koa ny famindrahana ranom-panafody teny anivon'ireo toeram-piasana rehetra, ny fandaminana ny fitaterana manokana ho an'ireo mpiara-miasa ary ny fampiasana visière. Mitohatra ihany koa andanin'izay ny ezaka ataon'ny Jirama amin'ny fampitomboana ny herinaratra, indrindra amin'ny fampiasana ny angovoazavoziny. Fantatra izao fa mokatra herinaratra 40 megawatt izay azo avy amin'ny masoandro ny ao Ambatolampy manomboka izao raha 20 megawatt teo aloha. Raha ny fanazavan'ny teknisiany eo anivon'ny orinasa Jirama hatrany dia afaka herintaona no hisitraka 20 megawatt fanampin'io ny mpanjifa eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo na ny réseau interconnecté d'Antananarivo. Vaovao makasika ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 maneran-tany kosa dia andrana vaksiny roa izay mivolavolain'ireo mpikaroka britanika ankilany sy mpikaroka sinoa andany no mahavelo mpanantenana raha ny vokatra azo hatreto. Olona 10 mandidina 12 hatramin'ny 5 taona no naiky an-tsitrapo anaovana ireto andrana vaksiny ireto. Raha ny fantatra dia mbola itoy ny fanaovana ireo andrana izay anamarinana ny fahombiazan'ireo vaksiny adina amin'ny coronavirus ireo. Hatreto dia tsy mbola nisy nahita ny fanafody fanafa ny coronavirus na eo azan'ny fikarohana andro aman'alina ataon'ireo mpitsabo manam-pahaizana maro maneran-tany. Mbola ao anatin'ny andrana avokoa ny rehetra, tahaka izay koa ny mikasika ny vaksiny fanefitra ity areti-mandoza manerana izao tontolo izao ity. Anisana oraka tamin'ny fiandohany ity herinandro ity ny fisiana andrana vaksiny roa izay nivolavolain'ireo mpikaroka britanika ankilany ary mpikaroka sinoa andaniny. Samy mahavelo-panantenana avokoa mantsy ny vokatra azo tamin'ireo andrana natao araka ny fanazavan'ireo mpitsabo manam-pahaizana. Ny andrana vaksiny voalohany izay voka-pikarohana teo anivon'ny Universitény Oxford dia fantatra fa ambony tany fiarovana entiny. Olona 10 manodidina ny 12 hatramin'ny 15 taona no nanaiky ankitsipo nanaovana ny andrana. Raha ny fanazavan'ny profesora Adrian Hill, dalian'ny sampam-pikarohana ao amin'ny Universitény Oxford, dia miisa 2 ireo fiarovana entiny izay andrana vaksiny natao izay. Ce vaccin déclenche une double réponse immunitaire, souligne ce professeur. En plus des anticorps neutralisants, nous constatons également une très forte réponse des lymphocytes T. Hotohizana ny andrana ahafahana manaprofo sy manamarina ny fahombiazan'ity vaksiny fanefitry ny coronavirus ity. Olona manodidina ny iray alina vonona nanao izany ankitsipo no anohizana ny andrana ny Royaume-Uni. Fa ankoatra ity voka-pikarohana britanika ity dia isan'ny manatevina ny fikarohana mikasika izay fanefitry ny coronavirus izay ihany koa ireo mpikaroka any Wuhan, any Chine. Na eo aza nefa izay voka-pikarohana maro mahavelo-panantenana izay dia mbola tsy ho tratra mialohan'ny farany ity taona 2020 ity ny fanapariahana izany vaksiny izany. Raha ny fandinian'ireo manam-pahaizana dia mety any amin'ny fiandohan'ny taona 2020 na 2020 any mihitsy vao heverina fa hisy ny fivarotana izay vaksiny fanefitry ny coronavirus izay. Mitoetra ny fiarantsika tsy totosa ny fampodiana ireo teratany komorianina tokony natao androany talata
tsy namoahana fahazon-dalana manokana ny kompani mpitaterana bakabaka Madagasikara Airways araka ny fanambarana navoaky ny masovony Comore eto Madagasikara. Sakana an'ireo mpandeha mahery ny valonjato sady sakana ho an'ny orinasa malagasy mezaka miavitra amin'izao vanim-potoana sarotra izao izany rehetra izany. Nanaitra ary natezitra teratany komoriana maro tokony hody any an-tandrazana ny nahita ny vaovao navoaky ny pejy ofisialy ny masovin'ny Komoro eto Madagasikara. Tsy tontoso indray ny sidina fampidiana azy ireo izay nokasaina ho atao androany talata. Anton'izany araka ny fanambarana navoaky ny masoivo dia noho ny tsy fahazoan'ny kompani mpitaterana Madagasikara Airways ny alalana hanatanterahana ny sidina fampidiana ireo komoriana taraiky. Tsy voafaritra ny karazana fahazon-dalana takina amina fampodiana olona ny an-tanindrazana tahaka izao. Araka ny fantatra efa nisy ny fampiresahana teo amin'ny governemanta malagasy sy ny governemanta komoriana amin'ny fampidiana ireo teratany komoriana. Nataony tolobarotra amin'izay kompania hanatanteraka ilay fampidiana ary fantatra fa ny kompani mpitaterana Madagasikara Airways no nahazo izany noho ny saran-dalana mora vidy natolotra izy ireo mihoatra ireo kompani hafa. Nanazava ny tompona andraikitra avy amin'ny kompani Madagasikara Airways fa vonjy ity natao ity ka tsy nisy fitadiavana tombobarotra aloha fa mba fifamonjena amin'ny maha-olombelona aloha no natao. Efa fotoana ela izao noho nijanonan'ireo komoriana ireo teto an-toerana. Tsy izay anefa noho nitranga fa izao voasakan'izao ny kompani. Mampia ihany kompani ny tranga tahaka izao, everiny fa misy ny finiavana manokana isakana ny orinasa tsy handroso amin'ity zava-misy ity. Fantatra ihany koa fa ny tale jeneraly ny ACM mihitsy no mandrisika ny masoivo mba hampandefa sy haka ireo terataniny amin'ny alalan'ny kompani mpitaterana Air Madagasikara. Fanapa-kevitra tao mifanipaka amin'ny fifaninanana madio. Marina ihany koa nefa fa misy orinasana vahiny iray izay nahazo alalana hampody teratany vahiny ato. Efa niemitrindroa ny sidina satria tsy feno ny fiaramanidina izay an'ny kompani Vamos Air avy any Espagne. Efa nanao fanambarana hanampy ny sehatra tsy miankina ny Flora Joel saingy ny mifanipaka amin'izay no mitranga. Fanapotehana orinasa sy fiainana malagasy maro hoy izy ireo mbola hitoram-pitso ny andinindiny mikasika ity raharaha ity. Hoeny amin'ny anjematoro indraitsika amin'ity vaovao manaraka ity toa dinidiny fotoanam-panjakana ireo mpianatra avy amin'ny faritra tavely amin'ny cité universitaire eny amin'ny universiténa Antananarivo sy ny polytechnique ny Vontovorona. Efa izy ireo tsy nahazo fanampiana ka manao antso. Tsy ankatoavin'izy ireo koa ny fihezana ampody azy amin'ny tany ny aviny avy. Tati-baovao eo amin'ny rindran-tsary ny Kasambola Manana. Mpianatra misy 3,000 latsaka kely no tavela any amin'ireo tranon'ny mpianatra na cité universitaire ho an'ny universiténa Antananarivo sy eny amin'ny polytechnique Vontovorona. Tsy afamody izy ireo no fidiny sistan'ireo faritra. Fanampiana avy amin'ny lalatanana sy fotoanam-panjakana no mba veloman'ireo mpianatra ary efa elaela izay izy ireo no tsy nahazo fanampiana. Ny fanampiana aloha zany tenenina ihany aloha zany ny fanampiana tany amin'ny fiobona voalohany tany zany dia nisy ny tsena mora ny voatra ihany koa dia nisy fanampiana tao anelanelany tao vary amin'ny sasesy menaka zay naterin'ny ministera piahy dia talolo kely tao faraparany volana mesy hita manoditra juin igny nisy ihany koa le vasinzy le ambon'le paquet reny satria zay moa anisany nangataka tonga dia taoriny zay moa zany sika niditra tamin'ireny hoe déconfinement progressif reny tao anatin'ireny moa zany tsy misy zany ny ataosika hoe tsosika manokana ho an'ny mpianatra. Za moa zany niverina miboka tanteraka indray ny ato amin'ny faritra Analamanga araka ny toromarika ny fitondram-panjakana zay raha sika malala reny dia zay no mahatonga anay zany mampaneno lakolosy zany hoe tokony mba jerena indray zany le sosialy mpianatra satria niza zany safaky ny laza hanana sahirana daholo amin'izao ady mivalana retina zao satria tsy mihodina amin'ny ankapobeny ny toe-karena zany dia sahirana ny ray aman-dreny. Zay ihany koa zany hiaran'izay fahasaranana zay. Lavindreo mpianatra koa etsy ankilan'izay ny fampodiana azy ireo any amin'ny faritra ny aviny ho fiarovana amin'ny fiparitany valina retina Covid-19. Nasindreo filohana mpianatra avy amin'ny faritra 20 resaka androany ny mahakasika ny fiafaran-taom-pianarana sy ny fidirana taom-pianarana vaovao 1 sy 2 Tsy mbola ofisialy ny fidirana volana martsa 1 sy 2 na ny famaranana ny taom-pianarana amin'ny volana oktobra 2 sy 2 zao fa mbola tombatombana ihany raha araka ny voalazan'ny tany jeneraly fampianarana ambony tamin'ny alatsinainy 13 jolay lasa teo fa miandry kosa ny fivoriany kopriesy na ny conférence des présidents et des recteurs des instituts de l'enseignement supérieur sy ny fivoarany valanaretina Covid-19 ny daty ofisialy. Noho izany dia manentana antsika mpianatra université Mpanjakana sy ny ray aman-dreny mba ho tony sy hanaraka tsy tapaka ny vaovao ofisialy omen'ireo tompona andraikitra mivantana mahakasika ny fampianarana ambony. Andiny faharoa, manoloana ny mbola fianaky ny valaretina Covid-19 eto amintsika amin'izao fotoana izao
fa indrindra eto amin'ny faritra Analamanga dia mitsipaka marin-drano ny fangatahana ny hampodiana ireo mpianatra mihiboka ety amin'ny campus universitaire izahay mba ho fisorohana ny mety ho fianaky ny valanaretina any amin'ny ray aman-dreninay tsirairay avy. Andininy fahatelo, mangataka kosa nefa izahay ny tokony ametrahana rafitra ara-tsosialy sy ara-pahasalamana maharitra mba hitsinjovana manokana ny mpianatra mihiboka ato anatin'ny campus universitaire mandritra izao ady Covid-19 izao. Tsy mitovy ny fahatapahan'ny fampianarana ao amin'ny sekoly ambony sy fakulté no valanaretina coronavirus. Nisy ireo fa navitany taom-pianarana ary maro ireo mbola miandry ny fanadinana famaranan-taona. Avy any Nigeria indray ny fanambarana izao fa tsy mandaitra ny Covid Organics ny fitoeram-pirenena misana fikarohana sy ny fampiroboroboana ara-farmasia nigeriana no namoaka fanambarana andro vitsy lasa izay. Voalaza ao anatiny io fa tsy mahasitrana ireo marary ny coronavirus ny tambavy malagasy. Fanadidina sy tadi-baovao iarahana amin'ny Nigeria Edouard sy Misa Razafinjatovo. Tamin'ny volana Mey lasa teo no nahazoan'ny Nigeria anjara tambavy avy amin'ny Madagasikara. Tambavy vovony amin'ny endriny misoroka sy mitsabo no natolotra tamin'ny fotoana io hisaboana ireo Nigeriana voan'ny Covid-19. Saingy efa nanapa-kevitra hanao fitiliana amina laboratoire aloha ireo tompon'andraikitra ny an-toerana mialohan'ny tsinjarahana azy amin'ireo marary. Mazava araka izany ny tatitry ny ivitoeram-pirenena misahana ny fikarohana sy ny fampiroboroboana ara-farmasia nigeriana na ny NIPRD nanambara fa mampiena ny kohaka ilay tambavy rehefa sotroina imbetsaka. Izany hoe mitovy amina fanafody mampitsahatra kohaka toy ny dihydrocodéine saingy tsy hita faritra tamin'ny fitiliana nataonay fa manasitrana amin'ny Covid-19 ny tambavy, hoy ny tale général ny NIPRD ny Dr Obi Adigwe. Tsy mangarara amin'ireo tokony ho fantatra rehetra momba ny CVO ny fitondrana malagasy ho nitatitra. Feno kokoa noho ny vaovao nomeny Madagasikara anay ny vokatra ny fikarohana nataonay ho iatrany Dr Obi Adigwe. Manafina ny vokam-pikarohana nataony tamin'ny tambavy Madagasikara. Tsy misy ahita vokam-pikarohana mitovy amin'ity nataonay ity isika raha hitady ao amina tranokala malagasy. Manafin-javatra maro izy ireo ary everiko fa mety efa fantana fa tsy manana tohan-kevitra siantifika mahafonjy izy ireo hanoanana filazana fa mahomby ny CVO. Tsy aivina fa tsy mbola nanamarina ny fiasan'ny tambavy Covid Organics ny vondron'ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana na ny OMS saingy efa andarana avokoa ny andrana natao rehetra. Ampiasaina amin'ny fitsaboana eto Madagasikara hatrany anefa aloha ny tambavy CVO. Vokatra avy amin'ny zavamaniry Artemisia. Ankehitriny dia ny artesunate indray aloha no ifantohan'ny fikarohana eto Madagasikara hamoahana ilay fanafody gelule. Ny fiantraikan'ny Artemisia amin'ny aretina coronavirus no natao andrana natao amin'ny Institut Max Planck fa tsy ny tambavy Covid Organics. Hatreto mahery ny 7 arivo ny tranganisy teto Madagasikara ary mahery ny 5 arivo tamin'ireo dia ho an'ny faritra Analamanga avokoa. Ary amaranantsika ny fiarahana ao androany ny vaovao avy anivon'ny sampanampamonjy ny commune Antananarivo renivohitra nanatanteraka fifanarahana ahafahana manamora ny asan'ny mpamonjy voina ny commune Antananarivo renivohitra niaraka tamin'ireo commune manodidina miisa 720. Afainganana araka izany ny fomba fiasa mba rehefa misy voina mitranga mba tsy ho be loatra ny zavatra simba fa ho tonga ra-potoana ny mpamonjy voina. Misy ihany koa ny laharana antsoina mamem-poana Ratojo voina dia ny 20 izany. Iany Rabarsosy Doda Rajarinjato mitondra ho antsika ny antsipriana izay vaovao izay. Mba hanampiana ny asan'ny mpamonjy voina dia nanatanteraka fametrahana foto-drafitrasa iarahana amin'ny commune Andrenivohitra Antananarivo izy ireo, toy ny fametrahana bouche d'incendie mba ahafahana manamora ny asan'ny mpamonjy voina raha toa ka misy haitrano na voina hafa mety hitera-doza ka hahafaty olona na hampitatra be ny zavatra ho simba. Ny tanjona amin'io convention io dia ny fanamorana ny fiaingan'ny sapeur-pompier avy eto Antananarivo andeha hamonjy voina any amin'ny toerana misy an'izy ireo satria tokoa raha mbola misy fangatahan-dalana maro inganina zay vao hetsika ny sapeur-pompier dia fotoana very izay mampitombo ny fahasimbana io na trano io may na mitady enjero itady koa aina ny mety ho very amin'izany fananana ny potika amin'izany.
Kaominina 7 manodidina ny kaomina Antananarivo renivohitra no efa afaka misitraka ny foto-drafitrasa bouche d'incendie. Efa misy ihany koa ny laharana 20 antsoina maimaimpoana raha misy voina mitranga eny anivon'ny fiarahamonina toy ny haitrano, fiotsahana sy voina hafa ihany koa. Ka tanatin'ny 3 volana izay dia efa miatra io convention io ary manamora ny fandehananay ary commune manodidina zany dia afaka miantso ny 118 dia mandeha mamonjy voina any ny sapeur pompier. Ny fandehanan'ny sapeur pompier eto Antananarivo renivohitra raha voina ny resahana dia maimaimpoana. Ary ngeza dia ngeza ny fandraisan-tanan'ny commune urbaine Antananarivo amin'izany satria na ny rano na ny carburant ho an'ny vatana Antananarivo renivohitra dia ny commune no miantoka an'izany amin'ny alalan'ny sampana mpamonjy voina. Nanambara ihany koa ny sampana mpamonjy voina fa tsy ampy ahasahana ny abetsaky ny mponina eto an-drenivohitra ireo mpiasan'ny sampana mpamonjy voina. Anisan'ny antony iray mahatara ny famonjena ihany koa izany raha ny nambaran'izy ireo. Na izany aza tokony homailo hatrany ny tsirairay hisorohana ireo loza toy ny haitrano izay nifanesesy tokoa tato ho ato teto Antananarivo. Ny farana tretindray tompoko lasy tompoko vavy ny fiarahantsika tato anatin'ny logité fotoana ifanomezantsika vaovao nisongadina ho an'ny androany. Mafame fotoana ho an'ny rapitsondray zahay hiaraka aminao hatrany ao anatin'ny logité mametraka ny mandra-peonao amin'izay rampitsondray ary tompoko lasy tompoko vavy. Veloma tompoko. Telma, safidyko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rime. Injato ariary na valonjato ariary. Rime, lay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsy mamiratra. Dentifrice force ananolotra anao ny Logité. Monto plus Ankafisy ny Monto Plus miaraka amin'ny Logité. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité.